Ny Fitia Boutique dia mikarakara ny resaka fikarakarana ny vatana iray manontolo, na ny tarehy izany, na ny fikarakarana ny kibo ihany koa, manena kibo, na ny taovolo ihany koa mivarotra izay, ny appareil rehetrarehetra izany. Izay ihany koa dia manala ny tatouage, manala ny volo amin'ny tarehy, manala ihany koa ny point noir, izany hoe alaina amin'ny laser izany. Izay izany no tena hoe ataonay ato amin'ny Fitia Boutique. Resaka fikarakarana ny vatana izany, izay dia appareil fanaovana massage, izay izany no tena hoe ataon'ny Fitia Boutique. Amin'ny ankapobeny ve tsy misy effet secondaire ho an'ny olona fa zavatra. Tsy misy effet secondaire ny ato aminay satria ny zavatra rehetra ato amin'ny Fitia Boutique dia garantie avokoa na ny tarehy izany na ny fikarakarana ny vatana na ny gaine ihany koa, garantie daholo izany ato aminay, tsisy atahorana mihitsy. Izay olona rehetra ato aminay dia afa-po avokoa fa tsy misy miala maina mandeha amin'izao fa garantie daholo izany ny zava-drehetra. Firy taona izay no nijoroanao Fitia Boutique? Ny Fitia Boutique moa izany efa elaela ihany fa teo amin'ny deux ans teo izany izay no nanao tarehy nanomboka hoe tena niseho pub. Izany hoe hatreto mbola eto an-drenivohitra ihany ve misy azy sa efa misy Eto an-drenivohitra ihany aloha no misy an'i Fitia Boutique fa izany hoe indraindray izay miakatra mitety faritany, teo izao izay mitety Majunga, mitety Diego, ny faritra rehetra rehetra izany efa nalehanay daholo fa ny magasin ato aty an-drenivohitra ihany no misy anay. Izany hoe inona no tena tsiambaratelo na ny hoe mampiavaka anareo noho ireo mpikarakara endrika amam-bika misy? Ny mampiavaka anay aloha, zay zany tena hoe mijery aloha, mijery ny tarehan'le olona aloha zany zay vao mikitika hoe zao ny produit omena an'le olona, zay zany no misafidy ny produit omena ny olona fa tsy ny olona no misafidy hoe ty no tiako de ty no ampiasaiko, zay maha garantie an'le tarehy ato aminay satria zay ihany no misafidy ny produit, zay ihany mahalala, zay ihany koa tsy manome produit mihitsy raha tsy hitanay ny tarehan'le olona. Hatreto avy aiza avy ny akora ampiasaina? Ny produit ampiasainay moa izany dia produit koreana avokoa, misy ny chine ihany koa fa tsisy atahorana satria naturel daholo ny produit ampiasainay. Ny toerana mety ahitana ny Fitia Boutique dia ambadiky ny firaisana voalohany aty Analakely, mitsofoka ao anatin'ny box A cinq ianao, izany hoe hotel ny Century izany no misy anay, mitsofoka ianao ao ambany, box A cinq no misy anay, dia ny laharana mety azahoana anay indray 034 39 432 25. Izahay eto amin'ny Fitia Boutique dia mivarotra resaka appareil fanaovana volo. Manana ihany koa izay appareil fikarakarana ny vatana, izany hoe fampahiazana izany. Dia araho ary fa atolotro anareo ny mombamomba azy. Ohatr'ity izao brushing incassable izy ity, misy laser. Ity laser ity manana asa lehibe tokoa satria manapaka, manala an'ilay volo vakivaky, ilay volo tapatapaka. Na atotonao ary ity tsy mety vaky mihitsy sady garantie ihany koa ato amin'ny Fitia Boutique. Ity iray ity indray izao Paris Luxe izy ity, izany hoe 3800 watt, ambonimbony ihany izany. Tena tsara koa izy ity satria vita Italie. Ny maha samy hafa anazy amin'ilay anankiray teo fotsiny, ilay anankiray misy laser, ity izany tsotra izy tsisy laser fa matanjaka be ihany koa. Efa tonga ato amin'ny Fitia Boutique ny izany hoe boucle, ity nouveauté, ity mika farany izay mivoakan'ny Babyliss amin'izao, marque Babyliss izy ity, tena tsara be ihany koa, tsy mila misahirana ianao, atsofoka fotsiny ny volo tonga dia boucle avy hatrany dia hitanao fa tsara tarehy ianao mivoaka avy eo. Ao ihany koa ny fiara boucle izay hitantsika Chinon. Tsara tarehy ihany koa izy ity satria na volo na boucle ngeza na boucle kely dia afaka mahavita an'izay ihany koa. Amin'ny vidiny mirary ihany koa izy ity sady garantie trois mois ihany koa. Ity indray boucle spirale izany izy ity, mahavita boucle tsara ihany koa, ambonimbony ihany koa ny température-n'izy ity. Tena tsara mahavita boucle izay ilainao na ngeza na kely. kely, garantie ihany koa izy ity. Matetika isika vehivavy zatra an'ilay mi-lisse volo, boucle volo. Ity indray hafa kely, afaka ataonao gaufre ilay volo, izany hoe ataonao kitoatoana izany. Ireny indray manko izao ny lamaody, efa leo tsika amin'ilay mitrotra foana, dia efa misy ihany koa ny gaufre ato aminay, dia tongava. Dia hoentiko aminao indray ny gaine izay fampahiazana ato aminay. Ity izao gaine tourmaline géranium, ohatran'izao izy ity. Tourmaline géranium, masiatsiaka ny fiasan'izy ity fa haingankaingana kokoa izy izany rehefa anaovanao miaraka amin'ny sport. Anaovanao izy ity 4 heures, mety tsy zakanao ao anatin'ny 4 heures fa mety masisiaka be ny vatanao, fa rehefa tena zatra an'ity ianao dia ho zakanao izay sikany izay. Tsisy hoe miandry ela na miandry oviana fa après 2 jours ianao dia efa hitanao ny résultat. Coupe fin avy hatrany ihany koa ity gaine ity, sady manoatra lamosina, izany hoe misy thérapie izany, misy vy ohatran'izao ato aoriana, dia ity vy ity izany no manoatra ny lamosinao, dia hitanao tokoa fa ho afa-po ianao, sady manome énergie vatana izy ity, no manala ny fanaintainana rehetrarehetra any aminao, na vizana ianao na reraka ianao, dia ity solution manala an'izay problème amin'ny kibo izay, sady manala ihany koa ny tavitavy amin'ny kibo. Ity iray ity indray izao tena hafa kely tokoa izy ity satria sady manena ny sandry izy, manena ny hatoka. Raha ohatra izany ianao somary bebe hatoka, bebe sandry, dia efa misy ny gaine izay ho hitanao ohatran'izao. Misy tourmaline ihany koa izy ity, eto izao ny hatoka, dia ato ny sandry ohatran'izao. Tourmaline daholo miasa amin'ity, masiatsiaka ohatran'ny fiasan'ilay gaine iray amin'ny kibo ihany. Tena ahitanao résultat ao anatin'ny ora vitsy, dia tongava fa tena afa-po ianao mitsidika anay, mijery an'ireto gaine mampihena. Ity indray koa izao dia gaine tourmaline, izany hoe afaka ataonao amin'ny fe izy, afaka ataonao amin'ny sandry ihany koa, izay vita amin'ny alalan'ny tourmaline géranium, tahaka an'ilay anankiroa noentiko taminao teo ihany. Dia tongava fa tena tsara izy ity, haingankaingana be mihitsy. Rehefa tourmaline mihitsy izany miasa amin'ilay izy dia haingana tokoa ny fiasany. Tsy ny kibo na ny fe na ny sandry ihany no afaka heno ato aminay, fa misy ihany koa ity zavatra kely ity manena ny soka izany eto ambany soka eto. Raha ohatra izany ianao matavitavy be ny amin'ny sokanao nefa ianao tsara tarehy, dia ity manala an'izay tavitavy amin'ny tenda izay. Tsy izay ihany koa nefa ny asany, fa raha marary tenda ianao na misy problème amin'ny tendanao na goitre izany na inona problème amin'ny tendanao, dia ity mavaha ny olana aminao. Tena tsara ihany koa izy ity, tourmaline ihany koa, dia tongava fa tena tsara e. Misy amintsika tsy tia manao an'ilay gaine permanent, mety tsy reny ianao manao anazy isan'andro isan'andro, mety tsy ho vitanao. Efa misy ihany koa ny Vibrolux izay hoentina aminao, manena ny vatana iray manontolo ihany koa izy ity. Tsy ny kibo ihany ny ahenan'ity fa na ny sandry na ny fe, rehefa vatana iray manontolo dia ahenany avokoa. Izy ity moa izany misy lohany anankiefatra, izay anankidimy moa izany, efatra ka, efatra izay hitantsika eto. Ity izao manala vergeture, ity manala cellulite, ity manala fizanana, ity manala tavy amin'ny vatana. Ny mahasamy hafa an'ity amin'ny Vibrolux hafa, ity misy infrarouge izay manafana ny vatana, manakoriana ny rà amin'ny vatanao ihany koa. Tsisy atahoranao mihitsy izy ity satria machine ny ampiasainao aminazy, dia mila crème ihany koa nefany fa tsy vitan'ity fotsiny ilay izy. Ny crème izay varotana ato aminay ihany no misy an'ilay crème, hosoranao ny crème, apetakanao machine, dia iny ny anoranao anazy, dia hitanao tokoa fa mahita résultat ianao ao anatin'ny 5 jours ianao dia efa hitanao tokoa fa misy fiovana be amin'ny vatana. Ity hoentiko aminao ity indray relax spin, izany hoe manena ny vatana iray manontolo ihany koa, mitovy an'ilay anankiray teo ihany fa mahasamy hafa azy. Ity izy tsisy infrarouge, matetika manko ny olona misy tsy tia an'ilay infrarouge, dia efa misy ihany koa ny appareil tsisy infrarouge izay hoentina aminao. Misy lohany anankiefatra ihany koa izy ity, izany hoe manala vakivaky tongotra, manala tavy, manala fizanana ihany koa. Dia tena tsara ihany koa izy ity satria vatanao iray manontolo sady manena izy no sady manotra ny vatana no manala fizanana. Dia izay indray momba an'ity anankiray ity. Vigorous indray ity anankiray ity izay manena ihany koa, manena ny vatana, manala havizanana. Misy infrarouge mitovy an'ilay tamin'ny voalohany ity. Ilay infrarouge moa izany dia manafana ny vatana, mampikoriana tsara ny rà anatin'ny vatana ao. Tsisy atahorana mihitsy ihany koa izy ity fa crème ato aminay ihany koa ny ampiasaina. Mampiasa 5 jours ianao dia hitanao fa mihena tokoa ny vatanao. Ny misy limine, massageur, be misy ihany koa izy ity, manena ny vatana, afaka afindrafindranao. Misy infrarouge ihany koa izy ity, izany hoe sady mi-vibre izy no mafana. Manena ihany koa, afaka afindrafindranao izy, atao amin'ny lamosina, atao amin'ny fe, ohatrohatr'izao zany. Afaka ataonao amin'ity izy, afaka ataonao amin'ity, misy sarany anankiefatra ireo afaka afindrafindranao. Izy ity ihany koa dia tena tsara satria misy infrarouge manafana ilay vatana, mampikoriana tsara ny rà. Dia izay.